Lohahevitra sarobidy izay omena antsika izay ary manolotra antsika ny vahaolana afahantsika mampitombo ny fankazarantsika amin'Andriamanitra. Ny asan'Andriamanitra no iantsoany antsika mba hodinihantsika. Izao no fanambarana izay voasoratra tian'Andriamanitra hosaintsaintsika mandrakariva. Sekoly ianarantsika momba an'Andriamanitra ny voary manodidina antsika. Ny asa izay hitantsika amin'ireo zavaboary samy manana ny endriny, eny, ny hazo, ny kirihitra, ny voninkazo, ny ravina sy ny ahitra, dia andraisantsika lesona ny amin'ny famaiza-manao ananan'Andriamanitra. Ny mpanao salamo ry hava-malala dia miombon-kevitra amin'izany. Hoy ny fanambarany, Jehovah Tomponay ô, endrey ny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Fa mahatahotra sy mahatalanjona ny nanaovanao ahy, mahagaga ny asanao, ary fantatry ny fanahiko marimarina izany. Izany teny izany dia misintona amintsika fa eo amin'ny fijerena sy ny fitanzanana ny voary nataon'Andriamanitra dia afahako sy afahanao mampifandray ny fiainanao amin'Andriamanitra, ka hampitombo ny fankazaranao Aminy, hahatonga anao ho lalindalina kokoa amin'ny fitiavany, ary ny farany dia izao, hahita ianao amin'ny fiainanao manontolo ny fitiavan'Andriamanitra izay saronan'ny faharatsiana manodidina anao. Ny Tompo hanokatra ny sainao manomboka eto hiaraka Aminy mandrakariva. Andeha hivavaka isika mba hahatonga anao ho amin'izany fahafantarana an'Andriamanitra izany. Hivavaka isika. Ray Masina ô, misaotra satria Ianao no manome ny teny. Marina tokoa fa tia anay Ianao, satria izay no antony namoronanao anay, dia ny mba hanana firaisana Aminao. Na dia teo aza ny fahalavoana, dia mbola maneho ny fitiavanao Ianao ka sokafanao ny sainay mba hijery ny fahatsaranao eo amin'ireo voary manodidina anay. Ampio izahay hisaintsaina ny halehibenao amin'ny alalan'ny fijerena ireny, ka hianatra ny momba anao isan'andro isan'andro. Aza mafoy na masaraka anay, fa sokafo ny sainay amin'ny alalan'ny bitsikao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.